Fantako zany dia efa nahazo an'ity cadeau ty amin'ny fikambanana HTPI. Zay nanao niatrika ny fivoriana taty Antananarivo zahay nanomboka tamin'ny 19 sy 20 lasa teo. Ka mirary anrehetra mba hirotsaka ho mpikambana ato amin'ny HTPI indray. Saotra tompoko. Avy aiza moa ianao? Avy aty Androka aho. Avy any Androka aho. Io Androka io faritany. Ny Androka io zany sous-préfecture-ny Ampanihy, commune ny Androka ihany. Dia avy any amin'ny faritany Toliara, commune rurale ny Androka, zay sous-préfecture ny Ampanihy. Saotra tompoko. Raha farany Rina Lala nahazo izy an'ity cadeau ty, reçu de cadeau avion HTPI, satria efa nitondra namana hiditra ato amin'ny HTPI olona anankiroa. Dia mahazo an'ity zany 2 alina ariary nalefa emivola, io ny référence-ny emivola. Ny zavatra ato amin'ny HTPI mazava, mangarangarana, ary tena mangarangarana, tsisy zavatra miafinafina, tsisy kolikoly ato, fa rehefa mahafeno fepetra dia mahazo an'ity zavatra ity. Dia ity moa zany certificat de membre, io raha farany Rina Lala mahazo an'ity izy rehefa nafeno an'ireo fepetra izay nilazaiko teo ireo. Dia mipetraka ao ambody Siany Arivo, Sy Arivo azafady fa sarosarotra. Dia io zany numéro-ny karapanondrony moa zany dia asiko sonio rehefa avy eo satria azy ity dia azony plastifiena. Ity zany certificat de membre, na 10 taona izy, na 20 taona, na 30 taona izy eo amin'ny HTPI, dia ity ny certificat de membre. Izy koa moa zany dia hoe honneur, membre d'honneur. Dia hamena koa certificat ohatran'izao ny membre d'honneur. Ka nareo rehetra izay te hanome fanampiana ato amin'ny HTPI, aza misalasala na mihoatra ny 9 alina ariary, satria ny 9 alina ariary moa iny latsaka aminy tsirairay ahafahany vahoaka mifanampy. Hiariny ianao tompoko. Moa zany Ramatoa Ravelinandro Avelinina, PDG ny HTPI, sady namorona n'ity HTPI ity dia manakina ny andraikitra zany androany, satria ty olo ity avy namonjy formation teto Antananarivo, formation ny HTPI sabotsy sy alahady tontolo ny andro, dia manakina aminy zany ny adidika andraikitra any Fianaratsoa ka eno izy ohatra ny enonareo misaotra tompoko. Bonjour à tous, je m'appelle Paul Florin, PDG adjoint de HTPI. Aujourd'hui, nous avons la joie de vous présenter Madame Claudia, qui a suivi la formation HTPI de 2 jours. Madame Claudia. Ciao, ranivinaitrin'olo Delphine Venante Claudia, dia vonina anatanteraka sy ny andraikitra izay namenana izay natao taty Antananarivo 16-17 izay nazahoana certificat. Dia vonina hanatanteraka ny adizika andraikitra izay napetraka ao Fianaratsoa. Misaorantsika manokana izy zany noho n'izao tompony hitanareo moa somary misalasala ihany izy niteny teo, fa ny fony sy ny ezaka ho ataony kosa tsy salasala, fa ho hitanareo any moa zany ny asa ataony amin'ny fanampiana anareo sy ny ahafahanareo koa mifanampy nareo vahoaka ao Fianaratsoa. Fa zay ho tonga ihany, ho tonga tsy ho ela fa tsy afaka manonona daty moa zany fa zao lasa mandainga. Misaotra indrindra. Saotra. Sarbikany ianao moa zany avy any Toliara, namonjy formation taty Antananarivo, niainga avy any lavitra be, ahazo ny formation ny HTPI, ahafahanao manentana koa ny olona any aminareo mampafantatra an'ity concept lehibe dia lehibe izay hoentina hanandratana zany ny fari-piainany rehetrarehetra, izay tsy mifidy sarangan'olona, tsy mifidy fivavahan'olona, tsy mifidy karazany. Ary ny olona no ampiana eto vonona zany ianao handeha hitondra ny HTPI any aminareo any Toliara. Voalohany resaky misaotra anao Ramatoa PDG izay nanasahy ka nahazahoako nanatrika an'izao fihofanana izao. Eto moa zaho miarahaba antsika vahoaka ny Toliara sy vahoaka eran'ny Madagasikara manaraka an'izao fandaharana izao ny mahakasika ny momba ny HTPI.
raha ny famaliako an'le fanontanianao hoe ny fahavononana tena vonona amin'ny foko manontolo aho mahakasika ny fampandrosoana ny HTPI any amin'ny faritra Antsimo andrefana amin'ny Toliara. Eto koa moa tsika vahoaka izay miatsika an'izao mihaino an'izao fandaharana zao dia mba aoka mba handray ny HTPI amin'ny fo manahaka ny fandraisako ny fiofanana izay omeny HTPI ahy zao. Ianao moa zany efa anisan'ny nahazo an'le formation teto izay mbola nitohy androany tamin'iny le fampianarana mikasika ny business plan iny, satria araka nampianarana anareo teto moa zany hisy ny karazam-pampianarana rehetra ato izay hoentin'ny mpikambana izay mila manome an'izay traikefany. Nahazo an'io formation io ianao dia rehefa mahazo an'le formation moa zany dia omena kit izay misy ny taratasy-panjakana ao anatiny ary misy koa ny satan'ny HTPI, misy koa zany ny zavatra madinidinika izay mila arahana ao anatiny ao, dia iny izy anao saribikany hoentinao miasa, hoentinao manatanteraka zao didy goavana be nekenao zao, satria tsy mora zany hoe hanampy vahoaka hitondra ny vahoaka any amin'ny fiakarany fari-piainana zao. Misaotra ny HTPI nanome an'izao document izao. I document toy ho antsika vahoaka izay mijery ahy tsy tanjahako ho ahy fa handesiko ho zaraina amintsika mba hitovy sahala amin'ny hoe niatrika an'ilay fiofanana tantanin'Antananarivo aty tsika vahoaka tsy Ankanavaka fa indrindra tsika vahoaka agny Toliara. Ka hoy zao hoe ho an'ny tany izay tsy misy an'ny HTPI mitsangana ny tanora handeha hangalaky fiofana ohatran'izao mba hahazo an'ny kit zao mba ho avy agny amin'ny faritra misy antsika ny HTPI amin'izay fotoana izay mba hanavotra ny vahoaka izay sahira, indrindra koa handratovantsika tanora traikefa mba hananatsika hamaliatsika ny filantsika amin'ny alalan'ny tetikasa sy ny tombotsoa ho azonao ao amin'ny HTPI. Teto moa zany teto amin'ny fanofanana teto dia maro karazana zany le fanofanana, satria ny HTPI moa zany tsy fampiakarana fari-piainana fotsiny mikasika resaka arabola fa fanabeazana koa, ary tsy fanabeazana fotsiny hoe resaka diplôma fa fanabeazana amin'ny fiainana mihitsy hatramin'ny faran'izay kely indrindra, na resaka hygiène corporelle, hygiène ny trano, hoe ny anarantsika androany zao misy an'le hoe ahoana ny fomba fiborosiana nify, hoe ilaina ve ny borosy nify, ohatra zavatra madinidinika ohatran'izany. Inona ny hevitrao Andriamatoa Saribikany tamin'ny fiofanana teto zany amin'izay lafiny manodidina ny HTPI zay? Tena hoy zao hoe amin'ny ankapobeny dia efa nisehatra amin'ny resaka fanentanan'ny fahasalamana ny tenako. Tsy hoe akory manaratsy ny anina amin'ny fahasalamana fa misy zany pitsopitsony izay tena hamaivanytsika amin'ny fitandrovana ny fahasalamana eo amin'ny resaka fikojakojana ny nify zay. Ka hoy zay hoe rehefa misy ny antso ataon'ny HTPI dia miavia fa tena nahazo lesona ary vonona ny hizara izahay fa tena fiofanana toromarika tsotsotra nefa mahomby izay hamaivantsika eo anivon'ny fiarahamonina ny fikojakojana ny nify. Ka hoy zay hoe raha te ho salama ianao, te ho salama ny nify dia manantona ny fiofanana izay omanin'ny HTPI agny amin'ny fokotany zay raha misy solotenan'ny HTPI agny na koa aty amin'ny bureau foiben'ny HTPI. Fa tena hoy zao hoe fahasalamana ho azonao, traikefa maro ho azonao ato amin'ny HTPI. Dia tsika koa moa ny resaka arabola koa tao hoe na vola kely ara no entinao amin'ny HTPI ka entinao hifanomezanao dia hitombo ho azy ny volanao noho le hoe vahoaka mifanampy. Iny zany jerentsika tao. Misy lafiny anankiray koa le fifandraisanareo zany teto, satria nareo rehetra avy any amin'ny faritra, ianao zao avy any Toliara, misy ny avy any Mazera, misy ny avy any Morondava, misy ny avy any Fianarantsoa, na nahoana ny fifandraisanareo teto, moa ve nahitanao tombotsoa koa le izy, moa ve hitanao tao anatiny tao le hoe resaka fanabeazana sy resaka fifankatiavana tao anatin'ny fifandraisanareo teto nandritra n'izay fotoana nanaovanao fiofanana teto zay?
Ia, tena hoy zao hoe tsika malagasy miaina eto Madagasikara samby hafa fivolagna fa mifankahazo firesaky. Ka hoy zao hoe na de tsy nihitako ny agny tanànany Majunga fa misy namana avy agny Majunga ny fanerantserany tamiko teto, nisy baka any Manakara, nisy baka any Fianarantsoa araka ny tanotsany PDG teo zay. Fa hoy zao hoe tsisy olana teto mifankahazo firesaky zahay, laha misy ny asa atao iaraha manao, laha misy ny hevitsy resaka atao iadia hevitsy samby mamosaky ny hevitsiny. De hoy zao hoe milamina ny fifandraisana teto, tsy misy raorao, tena hita zany ny maha irahintsika malagasy. Ary hita koa zany ny HTPI amin'ny tanjona izay napetrany sy ny lohahevitra zay voiziny fa tena mampiray ny vahoaka malagasy, mampiray tsy misy fagnavakava fa tena miray tokoa ho toy ny iray hikatsaka ny fampandrosoana ny eo anivon'ny fiarahamonina. Misaotra anao moa zany na moka ny taokonao zatra tsapanao teto mikasika information directe, information indirecte moa zany ny fiarahantsika teto. Dia hita tokoa fa tena afa-po ianao tamin'ny fiofanana izay natrehanao teto, ary ianao tsy nanatrika fotsiny, tsy olona pasify ianao teto fa tena actif, satria tena nandray anjara anao tamin'ny lafiny maro mihitsy, ary tena nafinaritra zany ary tena nafaly tokoa. Tena nasehonao zany hoe efa HTPI ianao, hoe ty concept de cœur ty izay ny fitiavana no evoany, na inona karazantsika, na inona classe sociale, na inona habeny diplomatsika, dia miraitsika teto ary afaka ny fanomehevitra, fanombohevitra ny fanampy. Isaoran'ny HTPI be dia be anao zay ary tena manantena mihitsy zany ny HTPI hoe hoentinao any Toliara izay zavatra vitanao teto zay, satria ianao ihany no sy ny zavatra vaovao hitanao teto, ary hitondra zava-baovao koa ianao any HTPI satria HTPI anie amin'ireo olona izay hitanao any hitondra traikefa koa ireo, hitondra izay talenta mba fa tsara koa nanan'ireo, ny toetra tsara koa izay ananan'ireo hoentiny eto, izay hoentinao voizinao koa mankaty. Koa dia fisaorana lehibe dia lehibe no atolotra anao zany amin'izao fahavononanao hanampy ny mpiray tanindrazana aminao zao, satria tsy mora ty asa ty fa asa ngeza be. Dia nareo ao Toliara zany dia mba miangavy ianareo hoe io ny solotena ny HTPI, raiso izy, henoy izy ary inoy izy, inoy ny teniny, fa raha izy miteny dia zaho no miteny zay. Fa mbola averiko hoe raha misy moa zavatra tsy voavaliny ka te hiantso ahy nareo, tsy maninona fa antsoy aho fa ny numéro-ko any anatin'ny dépliant sy ao anatin'io document izay hoentiny io. Koa mahereza re tompoko, tongava daholo ato amin'ny HTPI, hisy tetikasa apetraka ato ary nareo ihany no hitondra an'ilay tetikasa, fa tsy tetikasa madinika akory fa ngeza be izay hahafahantsika zany mampiakatra ny fari-piainantsika. Misaotra anao Andriamatoa Saribikany, misaotra anareo ao Toliara dia mino aho fa tsy ho ela antsika dia mifankahita. Andriamatoa Eli, ianao moa zany nandalo nanao formation teto nanomboka tamin'ny Asabotsy fahaenina ambin'ny folo ny volana Février, fahafito ambin'ny folo, ary mbola nitohy androany ny formation nataonao zany amin'ity hoe business plan ty izay ampianarin'ny HTPI zany na nohizantsika azo androany. Dia ahoana ny fihetseham-ponao mikasika amin'izay le formation vitanao teto zay aloha? Misaotra betsaka madame le PDG amin'ny fitenenana, ary misaotra ny monsieur l'adjoint monsieur Paul izay maka sarety moa zany. Dia manaraka izany hatramin'ny Sabotsy ka hatramin'izao dia tena tsapa fa raha ny amiko manokana dia afa-po tanteraka amin'ny formation izay natao, indrindra moa ny mahakasika ny HTPI izay ho fanampiana ny vahoaka mahantra moa zany. Napetraka moa zany ny HTPI hanampiana zany ny mahantra ary koa hanampiana ny rehetrarehetra satria fampiakarana fari-piainana ilay izy, ka aza misalasala miresaka amin'ny rehetra zany rehefa tonga any amin'ny faritra hipetrahanao. Izay moa zany ny antony anaovantsika an'ity vidéo ty koa androany, ho hitany Madagasikara rehetrarehetra hoe ianao no voalohany zany nakinana ny adidy ny HTPI any Manakara, ianao Andriamatoa Eli, ka moa ve ianao vonona ary feno ve ny bagazy
hoentina manatanteraka izay andraikitra izay any amin'ny toerana izay hipetrahanao zany any Manakara. Azo lazaina fa feno satria maro izay formation natao izay ary mampanantena antsika vahoaka ny Manakara fa hitondra ny traikefa izay nofanina taty mba hampandrosoana ny faritra misy asika indrindra ho fanampiana antsika rehetra any. Misaotra indrindranao moa zany ny tenako izay PDG fondatrice ny HTPI izay nanofana anao teto nandritra an'izay 3 andro izay. Nafinaritra tokoa ny fanarahanao ny formation zany teto satria tena teo foana ianao ary nanaraka ny rehetrarehetra tena aktifa zany no azo ilazana azy tao anatin'ny formation ary mino dia mino ny tenako fa ho aktifa koa ianao any. Marina fa tsy ho hainao daholo ny HTPI satria zavatra mivelatra be izy io maharay ny zavatra rehetra izay ahafahantsika zany mampiakatra ny fari-piainan'ny malagasy rehetra. Io fampiakarana fari-piainana io nefany tsy an'ny vahoaka mahantra fotsiny fa an'ny rehetrarehetra. Dia aza misalasala ianao miresaka na amin'ny olona fa manan-karena be ny olona fa manana ny toerany satria vahoaka mifanampy ny HTPI. Izay manana traikefa amin'ity ambony be dia hampianatra azy. Izay manambola be dia tonga koa fanampy ny hafa. Ka io fanampiana io nefany tsy hoe fanampiana any dia very any ilay fanampiana. Fa raha mahatonga ilay olona manampy ohatra amin'ny lalan'ny 2 alina na 2 hetsy dia misy foana miverina ny aminy ilay fanampiana ary miverina be dia be ilay izy. Izay zany mba resahako be dia be mantsy ny zavatra azo resahana. Matoa Monsieur Elie nafarana teto Antananarivo hanao formation dia betsaka ny tombontsoa ho azonareo amin'ny alalan'ny HTPI ka dia io zany manolotra anareo eto amin'ny télé aho any Andriamatoa Elie hikarakara anareo ao Manakara. Nefa kosa aza misalasala miantso ahy ety raha ohatra ka misy zavatra zany tianareo anontaniana. Misaotra anao Andriamatoa Elie koa dia mahasoava mahalasana zany ianao. Andriamatoa Elie, ianao moa zany ilay solitena any Manakara, ity zany ny kit hoentinao miasa makany. Ao anatiny ao zany misy ilay taratasy maharam-panjakana ara-dalàna ny HTPI izay ho atoronao ny manam-pahefana ny toerana sy izay olona koa moa zany mila mahita azy io. Dia ao anatiny ao koa zany ny satan'ny HTPI, ao anatiny ao koa ny règlement intérieur. Ilainao reto zavatra reto amin'ny asa ataonao any Manakara zany any HTPI dia ity zany atolotra anao. Ianao moa zany fa manana an'ity badge ty koa hoentinao miasa.